Teneniko an'izany hoe tsy vita tsony le asa ampiasana, fa tena hoe pression le patron-ko de manalika olona tsy manaja zon'olombelona ki, fa asa sy tokony ataoko ny ampanaoviny anahy, tsy ao anaty contrat-ko ny ampanaoviny anahako. Misy fotoana zao raha mirava amy 5, tsy avelanao mivoaka raha tsy amy 5:05. Tena vetivety aloha fa atsoko indray avy eo vetivety. Ba hoaiza hoaiza hijery télé ahoana? Fa nga hijery télé nakana tena tany ambanivohitra, hijery télé nakana tena tany ambanivohitra. Fitao aloha sasalamba, de avy eo osory le savoka, de milahatra rano avy eo. Télé io foana nasorako 500 ny karama tena isaky mijery télé, fa ataovy any jereo foana ny marimara tena. Tsy efa nytena hoe eny madama be ny amalina anahako miara-nio piombaka atsika avy ty fako ty ary io aingana aza mipitrapitra eo, fa tsy zaka ny vavony ry tony fa mangahazo hohanina marikorikotra. Ary za monka tsy efa niteny andreo, rehefa miresaka amiko de miorika fa aza vandravandrana ary aroato, fa tsy ny olona rehetrarehetra ngeky ka manan-karama mampiasa ohatran'ny ry 40 e. Sao de avy andrifa hoe mivoaka azy ndry de mahita asa ohatr'izany rery zao. Ny mpiasa mahazo an'izany jour de repos zany any tany io, ireo mpiasa miaraka amin'ry ireo mahazo an'izany jour de repos zany. Fa zao rahampitso amin'ny repos andry rahampitso, de miaraka aminay mankany am-piangonana ndry, de miandry zaza ao tokotany, fa zay mivady andeha handray mankony, de avy eo ndry ny atoandro mitondra ny ankizy mitaingina cheval de bois etoako ny baribapapa-anareo. Aiza ndry ny ahita patron be anao an'izany? Fa nareo manko saro-tiavina, de ohatran'ny hoe ny olona foana ankizitina sy masiaka. Tena hoe miverina mitaiza zaza mihitsy aho mitaiza ndry e. Fitaizana tsy vitan'ny ray aman-dreny ndry zao ny ataoko. Bao! Mandefa message anahy ato ramose fa mirava amin'ny 2 maraina izy. Tsy hainy andreo amin'ny zordi izy, to de mitondra azy sao de to de milahatra rano maraina, de amin'izay to de miaraka amin'ny sao ndry miaraka mody aminazy. De rehefa tonga ato an-trano aho de hafanaina ny rano androany. De ny sakafony koa hafanaina. Raisinao tsara fa zany de afangaro indray avy eo. De tandremo koa le môlamôla, le mody miondrikondrika eo akaikin'ny ramose, fa efa fantako ny fikanareo. Tsy mila an'iny ary io iny akanjo iny fa lambahoany anaovana. De saron-doha. Anaovy ny saron-doha. Sady volo mety misy hao io, hamindra hao amin'ny zanako eo. Raisin-dry mihitsy aho hoe masiaka raha ohatra ka hoe manao an'izany andry, fa fitaizana andry zany tamin'ny zanak'andry, efa niteny tamin'ny ray aman-dreny hoe sady renindry a no patron madama be andry. De raiso fitiavana le izy. Ndry nge mahazo mijery télé rehefa tapaka ny jiro e. Tsisy manakana andry tsy hijery télé mihitsy rehefa tapaka ny jiro. Na vao aoriana ndry na vao aloha ny hijery télé, afaka ataondry zany. Fa raiso fitiavana le izy. Raisiko ohatry ny zanako ndry bao a. Raisiko ohatry ny zanako ndry. Fa ndry fotsiny manao raharaha. Hitandry hoe mavesatra loatra le asa fa tsy niomana tamin'izany ndry, de afaka miverina mody any ambanivohitra ndry e. De miverina miandry omby sy mandroaka kisoa. Tsy olana, mandehana fa be dia be hoa ny olona miandry ny place-ndry ato. Mpampianatra manana diplôme ato mitsiriritra amin'ny place-ndry, ndry mandray karama. Ny mpampianatra mitsara examen 2020, tsy fantatry angamba izany examen izany. Mitsara examen 2020, 2022 vao mandray karama. Ny ndry raha ela indrindra ny karamandry tato, 8 volana raha ela indrindra. Be dia be ny mpampianatra mitsiriritra an'io 8 volana ndry io. Fa izay mety amin-dry tsy hita.